Ny tourisme no tena anisany ary anisan'ny tena goavana mitondra an'izay fampandrosoana izay. Izay indrindra no mahatonga ny Telma manohana ny hetsika Festival des Baleines androany ary amin'ity andiany ity. Satria Festival des Baleines, araka ny resahan'i Rindra teo, zavatra ngeza be ahafahantsika miaro ny tontolo iainana, mampahafantatra ny kolontsaina malagasy. Misy koa ny activité sportive maromaro ao anatiny ao. Zavatra be dia be mitambatra ahafahana manampy amin'ny fampiroboroboana Madagasikara, mampiseho ny tena hoe malagasy isika sy ny mahatsara ny maha malagasy. Izany indrindra mahatonga anay manohana moa izany androany. Ny fanohanan'ny Telma dia amin'ny Festival des Baleines dia miaraka amin'ny activité iray manontolo. Ao ny carnaval, mandray anjara izany carnaval. Ao koa ny resaka tournoi beach soccer, ny resaka VTT sy ny activité maro samihafa. Tsy ho lava resaka satria efa maro ihany izay voalaza teo izay, fa misaotra anareo ny hetsika.